Salama daholy, watsika fanao travail en ligne rehetra androana de misy programme anakiray atoroko anareo a, zay tena azahoana tokoa ary misy tena fiable tokoa. Androana, resaka momba grame fruit tika. Grame fruit a de site anakiray a azahoana vola ihany koa, travail en ligne izy io zany. Misy le omeko anareo de le lien iny a, ahafahanao miditra amin'ny rehefa manage le lien ianao de io interface io no mivoaka, zany hoe ao ianao no manao inscription. Eto ny inscription a, hoe miditra s'inscrire ianao de misafidy ianao a na amin'ny Facebooknao. Marihako tsara fa Facebook mifandraika amin'ny compte Gmail anao izy io, fa tsy le Gmail taloha efa tsy tadidy intsony nefa le Facebook a nanaovana azy. Tsaratsara kokoa Gmail no anaovana azy, zany hoe ny anazy ao Gmail de efa Gmail nanaovako azy. De miditra anaty compte Gmail zay, raha mbola tsy manana compte Gmail ianao de manokatra compte Gmail. Ary toa de zao ny interface hitanao. Misy zavatra maromaro vitsivitsy azo atao ato a ampiakatra ny gramanao. Ny voalohany aloha miditra gratuit ianao, gratuit a misy rouleau atao zay ao, misy rouleau atao ato a, ngamo efa vitako ny rouleau-ko a isaky ny adiny iray izy io miverina de reto avy le sahalan'ny isa amin'le rouleau a: 1 ka hatramin'ny 980 zany manindry eto amin'ny rouleau ianao de misy chiffre mandeha eto ambany eto ohatrany hoe loterie ihany izy io. De raha tsara chance zany ianao a, tonga de mitontona atao amin'ny 1000 iny a, tonga de 1000 grammes ao anao, zany hoe azonao sintomina eo no eo. Fa raha mitontona amin'ireto a 1 ka hatramin'ny 980 de 0,1 grammes ny azonao, 900 ka hatramin'ny 981 ka hatramin'ny 993 a de 1 gramme ny azonao, 994 hatramin'ny 997 a de 10 gramme ny azonao, ary ohatr'izay hatrany ka hatramin'ny 1000 gramme. 500 gramme nefa no tanjona amin'izy ity, 500 gramme no afaka alainao, afaka versenao amin'ny comptenao. Ny mode de paiement: PayPal, Payoneer, Payeer, Mastercard, izy daholo zany. De misy ihany koa ny atao hoe vidéo a, de ahitanao vidéo 5 eto izay a jerenao izy io, 1 minute ny durée-n'ny anankiray, fa jerenao izy 5 isan'andro zany ianao mahazo vidéo 5 foana. De ato anaty smart contrat misy contrat ohatra zao, tsy hoe contrat hoe amatorana anao izy io akory, fa misy 10 gramme azonao, cliquena fotsiny eto a misy hoe clique zay a, misy zavatra azo tsindriana de cliquenao iny de misy 10 gramme de misy 0,3 gramme, zany hoe anakiroa no mipoitra eo. Après 15 heures na 16 heures ndray a de mahazo ray vavao ianao. Ao anatin'ny ny parrainage, tsy voatery manao parrainage ianao a, fa tsara kokoa raha manao parrainage satria azahoana tombony, mampiakatra vetivety ny grammanao izy iny. Ao anatin'ny ray volana, misy 2 semaines de efa mahazo 500 gramme, zany hoe azonao atao tsara no mahazo an'le 500 grammes ao anatin'ny ray volana, zany hoe lasa be ny fotoananao zany. Référence a na nanao parrainage ianao de tsy misy référence, io référence copié koa io a, io no meko anao de io no anaovanao parrainage ho amin'ny crise namanao a, io copiena de partagenao amin'izay partagenao anazy. De zay aloha ngamba ny vidéo fampahalalana gamme fruit a, fa vidéo manaraka ndray de option ny mode de paiement sy ny hoe tena mandomana very zareo. De misaotra betsaka anao a nanaraka ny vidéo kely.